Salama antsika jiaby. Akory aby tsika iaby e. Salama e. Ato Tasy jaune. Tasy jaune. Atao hoe Tasy mena. Bon, androany a, izy no hitondra ahy hanao petit déjeuner fa tsy haiko hoe aia hitondrana ahy. Andro ty lahady fa ny zavatra tiako aloha le zavatra mampiavaka an'le Tasy. Tête de go zay tamimaly a. De mba mahafinaritra. De mofo lasosy. Eh, andao tsika mofo lasosy. Bon, a Diego eto président e. Anao koa tsy nihina mofo lasosy zegny. Eh. Karaha hoe tsy nandeha Diego. Ah bon? Ya. Maro zegny karazagna petit déjeuner a Diego eto. Misy lasopy vitin'aomby, lasopy jarret, Ka tsika hisakafo sabeda maraina. broche, sabeda brochette. Ya, io zegny sakafo maraindrainin'olo a Diego aty. Ao. Fa comme anao zegny tandraraiky igny fa nindesiny ho ao any hihinagna sabeda ndraiky brochette Eh. ndraiky mahogo, anao niany andesiko mihina mofo lasosy. D'accord. Mofo lasosy io zegny ary amin'ny ritsy ary, eo zegny tany fivangian'olo jiaby mofo lasosy malaza Misy masiro. dite. Zao Misy zay dite café. sirop. Sirop. Sirop raha hohanigny amina sirop menthe na sirop Tsisy fraise. café. Ah, amin'ny mofo lasosy io tsisy café. Oh. Anao boka mihina mofo lasosy mandeha mihina café an-tany hafa. Ah. Fa mofo lasosy zegny mofo lasosy fo. Agnatin'ny mofo lasosy io zegny misy ohatra hoe saosy laoko, anao manana Saosy choix laoko. na hena, Laoko. trondro, fia. Eh, fia. Yeah. Anao zegny manana choix na anao magnano fia na anao afaka magnano rô hoe mangala mofo araiky anao tapany ataonao fia, tapany ataonao hena. Atsika azy io andeha ary. Fa io mbô Ah, président matoky anao aho. amoron-dalagna e. Ah, zay le Amoron-dalagna. zavatra ilaiko hoe Yeah. le raha fiainana. Ka reto zao mofo ino re? Mbala mofo lasosy fo regny fa regny zegny Tsisy café re. Amregny zao mety ampiasa avaintsika magnotany amy ritsy ary. Mba teneno hoe Fa tsy maintsy manao café. ahitandreo café. Eh, za manko tia café. Ya, fa io zegny fiaignanan'olo andavanandro. Za président teto za tonga. Eh. Nanomboka za l'âge de 7 ans, nanomboka za classe de 8e, Nianatra 7e, nipasse CP École. teto, nipasse BPC teto za. École any. École nianarako classe de 8e za T4 zegny nianatra tamina annexe lycée. Ah. T5 za nianatra tamina avenue Pasteur marikitra eto. Za nifindrafindra l'école. 6e za nianatra tamin'ny FJKM. Nanomboka 5e, 4e, 3e amizay za nianatra tamin'ny CG François Demailly. Hitanao io milahatra olo mandeha mihina mofo lasosy amin'ny izy io. Ah. Za nianatra classe de 5e, 4e, 3e za nianatra tamin'ny CG François Demailly. Ah, Zegny. d'accord. CG FM tao aloha ary alohaloha ary. Ah, Atsika zao tonga eto. Maro ty mofo lasosy io. Ya, eto mofo lasosy. Oh my God. Asiagna seza agnamboarana seza ely. Eh, aleo tsy tapahin-drozy andao tsika andeha hamboary Allez, seza, aleo tsy hamboary seza fa tsika koa mandeha. Sakafo ato zay sy masinina zany. Anao tsy de misy café? Café tsisy e, jus naturel fô. Misy dite? Ya, afaka mangala dite ambadika. Ataovy tsara. Aiza moa zay mipetraka? Hainao raiky madame. Eto mipetraka? Ya. Mety ty? Ya, mety petrahana eo. Ok. Ameo mofo lasosy isiana trondro, isiana fia, isiana ino? Eh, ah, ok. Akalavitra zany ianao zany ko. Merci. Eh, non. Ambesa moa. Ambesa. Madio ya. Madame. Stephanie. Tsara efa azafady. Mba miarano azafady. Raha tsy tsy mba fitiavana. Indraindray tonga dia rano e, maka ny rano ity. Io eau vive-nay aty io. Rano madio, rano Bengo, eau vive-nay. Aiza mahita? Manao jus. Ohatrinona moa mofo iray? Mofo araiky 20 000 francs. 20 000 francs. Miaraka amina sauce. Anaty ao. Ya. Chardonnay, papaye, carotte, le jus, concombre, vinaigrette. Atao aiza? Hainy madame roy zao be azy. Hay madame zao be azy. Hainy madame zao. Tsisy prévenu. Afaka mandeha be. Ah, mba fanomezana kely baka. Eh, avy eo koa ny Tsika tamarin. Le chou, carotte. Oh, mama. Tena baka fona izy. Eh. Fitiavana koa iny mba. Nisy fotoana nandalo ta Diego nahita an'izay reniko zay mba nanao petit déjeuner miaraka aminy. Zay avao mba zavatra mba mampitsiky anao indray mandeha tena fifaliana. De zay mampitsiky zay tena fifaliana ho ahy. Zay ma. Manao jus koa i atao amiko. Président, président, président. Azafady kely ato misy olo maka sary. Le chou zegny, le chou amin'ny laoko. Fa ianao ty e, numéro 13 ny anao. Lalantsika anao numéro 13. Tena madio tsara le raha. Ok, merci. Bon vivre. Afaka maka sary. Akaiky eto ianao aza manao. Manaraka ato avao manao petit déjeuner ah. Eka papa. Mofo na sauce. Zay anaran'izy ty. Bonne publicité. Ho antsika iaby zay tia te Diego. Rehefa nareo tonga Diego eo tsy mila mofo na sauce to. Karaha tsy ta Diego zay. Pesa. Maty. Zanako fa nitoko. Zay. Laoko moitié. Maraina manao petit déjeuner. Manao namako rahalahiko misy artiste, misy mpanao politika. Matetika aho miteny amin'izao hoe hianina rahampitso, hianina androany tonga tasimena manao petit déjeuner miaraka amiko. Zay ny antony zay hitondrana zay. De tiako ny hitondrana io couleur tiako le izy zako le hiaina amin'ny fiainan'le olona eto satria za vao nandrosoa. De mba tiako ho fantatra hoe ahoana izy. Mbola farany miavaka. Zay. Ka hoe Fa merci Tasmina tamin'ny zavatra rehetra. Eh, izy nikarakara. Ah, za kosa olona nandalo fiainana rehetra. Anao mbola tsy mifidy légume. Ino légume ataovy lasa ataovy Misy mapaza, misy carotte, misy laisoa. laisoa ny anahy. Laisoa. De sio carotte koa fa maso ty tsy mahita tsara. Tsy mahita tsara. Le maso tsy mahita tsara. Ho président république anao mihinana amoron-dalana toy ahoana zany? Non, zany ny fiainana rehetra, za afaka atao amin'ny restaurant, hôtely star. Azafady. Sept star. Anao karaha igny ka. Voilà, fantatrao tika fa matetika za tsy miroja. Aiza? Madame, ino raha vilianao aty azafady zao? Pour la sauce. Avy anaty any. Sy poisson anaty ao, dia asianao de chou, mélange ny rehetrarehetra anazy anaty. Ino mahatonga an'olo tena tia mofo gasy? Papanao sy mamanao? Dady. Dadinao, de mamanao, de enao koa manan-janaka, de ho zanakinao ndraiky. Oh. Za mipetraka bazary hatramin'izay. Zay zegny olo sahirana. Sahirana, zay tsara mahazo goûter zegny. Za mandeha l'école amizay, mandeha amin'ny lycée. Za maraina misy zavatra mandeha mianatra za. Magniry za mahita olo mihinana mofo lasôsy. Za volaniko, be any, c'est bon, mahavelo tegna. Za tsy maintsy mihinana mofo lasôsy aminao. Mianatsika mihinana mofo lasôsy eto miaraka aminao président, tegna honneur be aminahy. Oh. Azafady. Afaka mangalaky mofo lasôsy zareo zao avao be any. Mba cadeau zareo avy any. Ok? Tireny anao. Avereno volanao. Akoefa. Nareo. Ia. Laoko moitié. Zao zokiny mba manao azy. Ay, hoan'izy zay kareo. Nareo tsy malany mofo araiky zao. Nareo zay malany mofo sasany. Président mazava. Maka ataonareo mofo tapaka. Mba atao mofo raiky. Non, avy amin'ny fo frère. Mampamaka madame. Ino mampime madame? Ino mampime anao madame? Zaho tena mampamaka ny madame. Ino mampime? Zay anao madame? Ah! Izy koa moa madame. Madame fahafirina anao? Belnazy. Ha? Ianao belnazy? Belle-sœur dikan'izany? Belle-sœur? Aiza navavinao aiza? Mampamanga ny sœur-nao any e! Mampamanga anao. Fa iza no tsara? Tena sœur ino no mampamanga anao tsara? Mahafinaritra le izy a, mofo vita tsara. Fa misy moa mofo reto a, tratran'le lafarinina. Eh, ino moa ampy anareo? Ampy ndraiky io. Mba androany. Eh! La sauce zara. Mianatra any lycée koa io. Ah non, i raha koa zay lycée, président Jean Max. Ah, Jean Max koa lycée. Za atao jusqu'à septième. Za tamin'ny année 4, za tonga nianatra tamin'ny Label Pasteur. Aloha zany zay. Zaho annexe CG. Annexe lycée. Ary zay indrindra tena ijerevako tena fantanao. Tena niainanay natao hoe fampianarana hoe tsisy kalitao. Zay nianatra EPP. EPP daholo zay jiaby atao tamin'izany andro zany. EPP annexe lycée ty za nianatra. Koa nianatra tamin'ny CGFM. Bado. Eh, ah, ty avy anao. Apetraka eto. To de tsy hainareo fa ana jokaty a. Spécialité ogosy. Ogosy. Madame. Madame, oh. Madame Stéphanie, oh. Mba omena raha koa izy. Président ma tsy miasa ke. Za ty sakay fa za tsy namendry sakay. Mafana be sakay. Misy gingembre aty, sakay angamba. Ah, zaza-mpoana misy dikany koa raha hohanina. Misy hoe nitsaika abona Zay moa tsy zazamba koa. Sakay. Omena sakafo koa ty. Omena sakafo ty zany. Ampiana ray. Ataoko malakilaky ay loza. Stéphanie. Atao bisou aloha tonton, atao bisou, bisou mampy tonton. Atao bisou tonton. Merci tonton. Madame. Madame. Bakatao bakao. Bakao. Mampamangy madame ao e. Ao ataonay izy fa tsy maintsy kodidratsy. Eh, mampamangy ahy. Ok, ciao, bye. Eh, amanaraka eto foana. Eh, sakafo maraina eto. Sakafo atoandro eto. Sakafo hariva eto. Ao zay. Madame, Stéphanie, reny koa mba io reny hoe afaka. Tsara le secret-tsika ihany. Mila jerenareo mila le secret ampidiriny madame fa le izy tsara madio diva. Aiza le café neny? Café, ya. Non Stéphanie, fa adinonao koa café koa e. Atao café tsotra fa atao café mahery. Aia magnaraka. Pardon. Taona ianao? Akory. Vaovao. Baka amiko e. Baka amiko. Io koa omeo koa amin'ny système. Ty café na ty. Io café. Za aleo koa. Mbola tsisy siramamy? Za tsy mihina siramamy fa mamy. Tsy teny mamy be. Ty ny café. Mamay. Merci. Hitanao zany, za mpinirindra tany école nanatiny. Akory manao petit déjeuner tsika amin'ny anarana. Eh. Ah, tena oleo. Ah, misaotra anao. Ino vaovao? Manakora zareo ah. Tsy manay fianakaviana. Za mba mandeha tsangatsanga aty hoe mety raha tasimena ho izy ty. La sauce. Mba atao amin'ny madame e. Tsy akasa vola loatra. Androany zany mba zaho tena. Merci. Merci.